Tondra ny fijeriny raharaha misy eo anivon'ny université ny Mahajanga koa ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana scientifique ny makasika ny fanesorana amin'ny toerany filohan'izany université izany Andriamatoa Rabesa Zavero Antoine no nanehoany ny ministra ny fanehoan-keviny. Moa zany dia efa herintsika ombenombena hatramin'izay fa ny amin'ny université Mahajanga dia misy tsy filaminana efa ho 12 volana izay. Niezaka foana zany ny izahay ministère de tutelle l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique nitady vahaolana nanohy izay fikaroham-bahaolana nataony teo aloha fa raha tena izy zany misy ny président université isaky ny université izay mitantana ny université ary hoe manao izay amahana ny olana eo niveau ny université fa rehefa tsy voavahana eo amin'ny président de l'université sy ny université dia tsy afaka hijery fotsiny ny ministère de tutelle fa tsy maintsy mikarika vahaolana dia efa natao daholo zany ny vahaolana samy hafa kanefa dia mitovy foana zany ilay tsy filaminana ao amin'io université io ka noho izany dia nahita ny fitondram-panjakana fa ilay mitantana amin'ny université zany dia efa tery tsy maintsy nasorana tao amin'ny toerana zany.